Natetsy amin'ny senita tetsy alarobia androany sefokotany 2017 eto Andrenivohitra sy ny mpikambana ao amin'ny senita. Ny fanavaozana ny lisy mpifidianana sy ny anjara asan'ny sefokotany no ny fantohan'ny resaka teto. Araka ny lalam-pifidianana dia ny voalohan'ny volana Desambra ka hatramin'ny 15 Aprily no hanaovana fanavaozana fanao fisataona ny lisy mpifidianana. Tafiditra amin'izay asa indrindra dia nisy androany tetsy amin'ny senita tetsy alarobia ny fivoriana ny ran'ny senita tamin'ny filoham-pokotany 2010 teto Andrenivohitra. Fotoana nampahafantarana ny anjara asan'ny sefokotany amin'izao asa fanavaozana ny lisy mpifidianana 2024-2025 izao. Tokony ho tapitra vonjimaika ny 30 Janoary 2024 ny fanatanterahana izay lisy mpifidianana izay, ka misy ny fanamarina nataon'ny mpifidy raha toa ka misy ny tsy tafiditra ao anaty lisitra na misy diso. 20 andro aorian'ny voalohan'ny volana Febroary no manomboka mandray ny fitarainana ny fokotany. Ary namafisina nandritra ity fotoana ity fa ny mpifidy rehetra ao amin'ny fokotany dia tokony ho tafiditra ao anatin'io lisy mpifidianana io daholo. Ny 15 Aprily 2024 ny tapitra tanteraka amin'ny fanaovana io lisy mpifidianana io, ka aorian'io feom-potoana io dia tsy azoko tiana intsony ny lisy mpifidianana fa tsy maintsy miandry ny fanavaozana manaraka indray izay ho an'ny taona 2024-2025. Ireo olona vao feno 12 taona ka nahazo kara-panondro sy ireo efa feno taona fa tsy tafiditra tao anatin'ny lisy mpifidianana tamin'ny fifidianana farany teo dia tokony ampidirina ao anatin'io lisy mpifidianana io. Ireo maty sy ny findramonina kosa dia tokony ho alanao. No mafisina fa manana anjara lehibe tokoa ny sefokotany amin'izao fanavaozana ny lisy mpifidianana izao.